Ia de ampifaliana indray no iarabanantsika tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Fifaliana ho anay mirahalahy, ny mizara amintsika indray ny fahasoavan'ny tompo amin'ity takariva mahafinaritra, mibalika de mibalika amin'ny masoandro. Ary ao anatrehan'izay indrindra no isaorantsika an'Andriamanitra satria mbola nahazo anjara masoandro indray tsika tamin'ity anivy ity a. Nosafidiana manokana izao thème izao mba ao anaty aty amin'ny zaridaina misy voninkazo indray tsika am'izao fotoana izao fa tsy de hoe rindrina be foana fond akory fa manjary lasa mampamono aminay na miaraba anao pasteur Andimby. Miarabanao pasteur Fabrice, ary dia aleo tonga de tongotsika mivavaka izao fotoana an'izao. Makasitraka zay tompo ny fanomezanao fotoana. Miteneny ianao fa mihaino mpanomponao. Ao ny fandarana zay atao eto de voninahitry ny anaranao. Ka de misaotra tompo, misaotra Jesosy io. Amen. Ya, tamin'ny farantsika de niresadresaka mahakasiky ny am'le hoe inona ny fepetra tokony arahana zany raha ohatra ka mba te hiroso eo amin'ny fanambadiana ny tanora anankiroa zay na mivavaka na tsy mivavaka, inona zany ny minimum na hoe ny tsy afany eo amin'ny fiarahamonina mba tsy ilazana an'le fanambadiana hoe tokantrano maso. De efa misy vidéo moa mandeha any de anjarantsika misabona misy hoe abonné de abonnéna le page de zaraina de asiana j'aime ihany keo de hitanao ny vidéo teo aloha. Ya, fa androantsika zany de zavatra anankiray indray no dinihana am'ty androany ity hoe inona indray zany no tokony atao raha te haharitra ny tokantrandro. Tonga de omeko amin'ny pasteur Andimby avy hatrany ny famaliana an'izay fanontaniana izay. Inona no tokony atao raha tiana haharitra ny tokantrano? Eny ary, no tokony ataontsika raha te haharitra ny tokantrano de mety misy teboka maromaro kanefa mety tsy voatseritsika ny eto daholo zany. Fa zao aloha hoe miarabantsika rehetra manana etaeta anaraka an'izao fandarana zao. Tena ilaina zao Eny, raha mandeha any amin'ny tribonaly ianao, ohatra eto Antananarivo, makany Anosy, de ny akamaroany ataontsika hoe sahalan'ny tetena fitopolo isan-jaton'ny olona tsara ianao de olona misara mpanambadiana. Fa inona ny antony? Noho ny lay zay hoe maimay am'izay fanambadiana zay ka tsy de hoe nandinika loatra kanefa na zany na tsy zany ary Andriamanitra ny nanome ny antsoina hoe fanambadiana. Io tsy maha-olombelona atsika te hoe anambady de mahazo anambady fotsiny fa Andriamanitra mihitsy efa nameny io anatin'ny olona. Ka raha ohatra zany olona tsy taitrany am'izay de tena manahirana hoe misy inona le olona io, tokony tsaboana izy raha tsy de taitra loatra ny fanambadiana. Nefa zany moa tsy dirantsika lala zany fa ny antsika zany de le hoe raha te hanambady ny tanora de inona no ataony. De azontsika na baiboly be de be ny milaza ao raha hiditra am'izay fanambadiana zay. Tsika zany tsy tokony hiala ao amin'ny baiboly naka ny tenin'olona araky ny tenin'ny filôzofy ranona azafady. De zao no atao rehefa tena hanambady de haharitra ny fanambadiana. Eny mety marotra kely kanefa misy zavatra kely, rivotra kely mitsoka de mety arava tanteraka an'izay. Fa andao tsika hiverina ao amin'ny baiboly de ahita zavatra tsika de ahita ny fihetsika sy ny hoe fomba hientsika hikarakara an'izay. Tsisy maniry akory ka hoe androany sabotsy ny soratra de natao ny inona ty fanamasinam-panambadiana sabotsiny iny ihany de latsinaina zara entana latsinaina ny raha tsy izay fa hoe nanobolan-drazantsika ny miteny lambana koa ka faty no isarana. Any ten'Andriamanitra koa de milaza tsara aza mamitaka ny vadiny fatany ranao. Zany hoe le vehivavy nalaina voalohany iny na le lehilahy ny ekenao voalohany iny de iny vadinao. Mety fa mireradreraka izy, mety asa nanisy favoasana de hoy zany tsy za koa bediny rapozako manao zao bedy mamanay za hifanambady amin'iny. Io fa ny ekena io, ny ekena atao eo masiny vavolombelona rosy telo ao amin'ny baiboly daholo zany fa bajaranao ny mijery mandinika fa ny anazy zany tena hoe hiazakazatsika na zany am'teny ity de hoe ny atonga an'le fanambadiana aharitra de
tsy maintsy ao amin'ny baiboly tsika na no mitrandraka trandratsika na zavatra ao amin'ny baiboly afatsika na hoe tena afatsika na ny tena hoe inona ny lazain'ny baiboly a momba ty fanambadiana ty ka rehefa mitrandraka anio tsika na de ahita zavatra be dehibe tsika aneo a fanapa-kevitra Andriamanitra mihitsy zany fanambadiana zany rera lehilahy ozy Genesisy toko faharoa andimy fabalo amby folo de toizy andimy raiky amby roapolo za po de mihevitra foana hoe mitondra am'izay fomba afako mame anao ny toko sy andininy mba ahafanao mihitsy koa hoe zay moa ny voalaza amin'ny baiboly ny am'ty fanambadiana ity fa mba tsy andeha ao anatin'ny zavatra mety hafahafa ianao fa tiako de ny hoe ny aretany zany a fanambadiana zany ka ao anatin'ny fanambadiana de misy netsona hoe fanekena izy faneken'olona rolo le fanambady a le tanora zay loha mifanaiky voalohany de avy eo a fanantona ray aman-dreny de manantona ray aman-dreny de aveo indray a lasa mifanaiky ery anatreny fanjakana ary amin'ny lafiny raiky koa de mbola tonga hatrany am-piangonana ka ny teny moa pasitera ty hoe na fanambadiana jentilisa na fanambadiana mpivavaka ray ihany nge zany samy avy amin'Andriamanitra zany ka tsy hoe ny fandianana any a fiangonana atao mariazy de zay mampaharitra ny fanambadiana fa le fifankatiavan'izy roa reo ary io le hoe zay nakamban'olombelona tsy azo sarana zay nakamban'Andriamanitra zapatsy tsy azo saran'olombelona zavatra voalohany zany tokony atao zany inona zany tokony atao raha tia naharitra ny fanambadiana deny de tsy maintsy aloha tsika miditra am'izay hoe fifampitokisana fampatoky ny lasy ny vavy io ange zavatra rehetrarehetra eto ange mety maninona moa zany filazana azy io fanambadiana io rehefa olona mifanaiky fa ifankaty fanambady a de efa misy zavatra fa miraikitra eo karaha iny miraikitra iny ny sarana de tonga de misy fahasombana ka eo zany le fanambadiana rehefa mifanaiky fotsiny eo any de efa nisy zavatra mifampitohy tao ary de tokony fampatoky am'izay zany hoe izy name an'le fony ho an'ny vehivavy ary le vehivavy name fony an'le lehilahy de manomboka eo zany taparay reo ka tsy azo dinganina zay zavatra zay fa diso kely zany le fomba fomba fitenin'ny olona hoe fozalahy atakalo fozavavy ay le izanky fonjazalahy izay mihitsy le atakalo fonjazavavy fa tsy haiko moa na tonga an'iny hoe fozalahy atakalo fozavavy asana hoe faisana ndraiky fa nitily lazay tsy zazy tsy de ino koa fa gaga kely ihany koa ny lazainao an'izy fa fonjazalahy atakalo fonjazavavy de zay zany ny voalohany indrindra eo amin'ny fifampitokisana faharoa avy hatranytsika de amarana fotoana fa ny faharoa indray zany de le hoe fizalana antsoina hoe teny mamy de teteny ho za hoe ovinaryanao voan'ny teny mamy ho an'io olona zay nanaiko vadinao io tokony isan'andro isan'ora isa minitra fa tsy isaka am'teny de trirona latsa zay angeny mahatonga n'olona korotana ny tokantranony tsy misy fivaliana mba miandry teny avy amin'ny vatiny izy ho fampaherezana azy miandry teny ny lahy miandry teny amin'ny vavy vavy miandry teny amin'ny lahy nefa tsy zay le izy fa ino izy anao trierina vo miteny de fa trierina tsy zay nefa ny mampaharitra an'io mety hoa ny sasany hoe avy de anako tomobile ianao ameko trano anao zao tia mivolatsikana kanefa mifonao tsy ao fitiavanao tsy aminazy ao de tsisy any fa na de tsisy ary ene mivola matetika na de tsy misy ary vola tadiavo ampidonina anio fa raha vo tsisy vola koa mikorotanao azy ao fa tadiavo ny vola de alefaso ampandiarina ny tokantrano io de eo le tiako lazaina teo de le hoe fizarana teny miabo teny mamy mampahery mamelona mampidofodofotra hitanao mampidofotra toy voninkazo toy nenesy tsy hainao hoe maneny io endrika marobe voninkazo ty io zao ambadika ato sanany volotsokola ny eto maitsomaitso maninona io no tapaboakaka zao io hitanao maninona tapaboaka zao ny isin'ny kolokolo io karakaraina itokantrano koa raha vo tsy kolokoloanao tsy isaka teny de motomototra ny raika de motomototra de matetika ary moa de ao atsimo anao de za avaratra ao an-trano ao ambony ianao de za atao ambany za tsy miray trantsika inona mampady mipivady ary tsy zay zavatra zay koa tokony tsarovinao zay fifampizarana zay hoe fifankatiavana zay mahatonga an'io aritra raha tianao zany fa tsy hoe eraka be za fa za tsy mila niankinakinanao zany nge zavatra misy daholo am'izao fotoana zao rava vetivety le tokantrano
kasa raha navaly am'le fanontaniana zay pastera fa Mahavaly saika zay zany fa de marana fotoana indray ary tsika am'zao fotoana zao a misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ty a asuzema ny page a raha vaovao ianao a asuzema ny vidéo a de ho hitanao a ireo vidéontsika tany aloha zay mahafinaritra be a efa misy andihy ampandarana maromaro moa izy ihany de anjaranao mba mikaroka na any amin'ny Facebook a na any amin'ny YouTube na any amin'ny internet izany. Ya, de manao velomantsika amin'ny anaran'i Jesosy indray a omena pasteur Andimby a ny mamarana tanteraka an'izao fotoana izao. eny ary a de masotoa zany a manaraka atray fantarina manaraka ahafahanao a mbola hitoetrany hatrany andeha ary hibabaka anao tsikany eto sady a de teteny koa eto ampamaranana mibabaka hoe mikorotana ve ny tokantranonao andeha miverena am'le fankatiavana sy mifampitokisana de midenena amin'ny tompo hoe ao mifatisoko Jesosy eo mamela ianao de mivabaka ho anao koa zay am'tokantrano zay mikorotana no sady amarina fotoana Jesosy eo jere manokana ny tokantrano zay mikorotana any ianao ampilamina sy ampirindra tanteraka zany tokantrano zany de ankehitriny ihany koa zay de marina zao fotoana zao ianao ny tompo ampalala ny an-tsainy tsirairay avy alalany lalaka lesy ny lalakombany makasitraka tompo saotra Jesosy eo amen. Zay zany fa de marana tanteraka amin'ny fotoana ary tsika am'zao fotoana zao misaotra antsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany an'izao fandarana izao de mampanantena anareo zay fa manaraka mbola hisy fandarana mahafinaritra hatrany hatrany raha mbola tsy miverina eny amin'ny rahony lanitra Jesosy de manao velomantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy a de veloma tompoko.